Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Johary ny taniko. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpilalao, Daniela, Miony, Sarobidy, Faly, Alain. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Johary ny taniko. Vay izany ry madama a! Dry, fa lasa aiza tokoa? Nivalapatra be teto ampovoan-trano teto anefa izy anie no nialako teo e! Ah, ka aleo savaina ny eran'ny trano f'efa nahatsiaro tena angamba dia nisitrisitrika any ko. Oay, le fanalahidy mipetraka teto ambony fandrinako teto koa aza ange ka tsy eo e! Ah, fa fanalahidy inona izany madama a? Le fanalahidin'ny lakavy e! Namoaka azy tato amin'ny nanafenako azy mihitsy aho mantsiny, saika hoe hamindra toerana azy no niditra tampoka ilay ratsy iny, dia napetrako teo aloha. Hay adinoko teo izany izy tamin'izaho nivoaka. Hum, iny mihitsy anefa no nitakiany tamiko teo. Mazava ange izany fa izy izany no naka azy teo e! Dia nentiny aiza ary e? Ka namoahany lakavy fa hoentiny aiza indray arako? Dia izany tokoa ve? Aa, aleo jerena fa tsy maintsy any izay e! Andao ry zalahy an! Efa any ambony any kosa re izay fa andao amin'izay aloha isika hiala ato e! Manaraha fotsiny ianao e! Hovahaiko tampoka ity varavarana ity dia miara-mivoaka isika a! Ao ary! Isa, roa, telo! Inona ialahy aloha e! Vao tsaratsara kosa iny aloha e! Tonga dia nidaraboka fotsiny ilay miaramila fa voany tampoka tsy nahalehilahy. Ary andao amin'izay e! Andraso aloha fa ohatran'ny misy mirodorodo nge any izany e! Tsy maintsy ireo miaramila angamba izany. Dia ahoana isika ka? Hiverina ao anaty lakavy io indray ve? Hum, tsy azo atao intsony izany ka! Fa ahoana fotsiny ary e, inona no atao? Aleo andrasana eto amin'ny tohatra ity lakavy ity aloha dia ho hitantsika eo ihany izay ataony. Efa azoko rahateo moa ny basin'ilay miaramila io. Tonga dia eo amin'ny lakavy ry zalahy haingana! Njay ary nenao fa ho aty ry zareo. Avelao ho avy eo e! Miandry ary tsika. Tonga dia tifiro izay rehetra hitanareo any fa zanan'Ananitra e! Haingana! Tonga dia hitifitra ange hono ry zareo e! Aleo atao ihany izay ataony e! Tsy misy matahotra an'izany eto. Reo leretsy a! Andraso aloha, andraso aloha. Fa iza ireo? Zay reto e! Mandrosoa fa aza matahotra e! Tonga dia tifiro ry zalahy! Nihemotra angaha ry zareo teo? Miafina ao ambadiky ny rindrina ao angamba e, miandry izay hivoahantsika. Dia ahoana ny atao e? Andao handroso, tsisy mihemotra izany eo, samy manam-basy ange izao e. Aleo aloha mijanona ato ihany raha izany ka. Tifitra vary raraka ange no tsy maintsy ho ataon'ireo amintsika eo raha ohatra ka mipopotra eo e. Tsy ho afa-bela amin'ireo mihitsy isika raha mijanona eto foana e. Andao o! Tsy maintsy mivoaka ato isika. Injay ary ny anao fa efa mitifitra sahady ry zareo. Iza no tifirina eo anefa e? Matahotra aho. Tss! Nefa ny feom-basy aza tsy mitodika aty amintsika akory. Henonao ve izany fa ohatran'ny misy mitabataba be? Tonga dia sambory io leretsy a! Tss! Miahanahana koa ny zalahy reto marina. Vehivavy kely io ve lesy dia atahorana? Tifiro rehefa matahotra lisany. Misy fifanjevoana ao izany fa aleo araraotina amin'izao e! Andao o! Mitandrema ihany anefa fa sao mody fihetsiketsehana ataon-dry zareo fotsiny izany hivoahantsika ato a! Fantany mantsy fa sarotra ny hidirany ato. Ndao e! Andao fa izay lalany any lalany ka! Ary aza misaraka amiko mihitsy a! Eny ary e! Mipoitra be any aloha ianao ka. Eto amin'ny zoron-trano eto ihany ange isika no hitazana aloha e. Dia inona ary no hitanao ao izao? Misy olona ifandrotahan-dry zareo io fa tsy fantatro hoe iza. Mikisà hoe ianao aloha jereko azy. Ok aloha fa misy olona handalo ange eto izany e. Izay efa ao akaiky eo izay mihitsy. Oay! Tena tsy voatana intsony Miranda fa mivoaka. Hum! Hay kosa! Ty ry Davia fa mivoaka ilay olona notadiavintsika. Avy haingana ianao e! Madama. Hum! Milaza azy ho fetsy ndry saingy mbola fetsy lavitra noho ndry izahay. Raiso ty ry Davio a! Raiso ty dia eto aminy ary faizo amin'ny famaizana azy faran'izay henjana mihitsy. Tandremo anefa sao votsotra a! Aza matahotra ianao ry madama fa tsy ho afa-belo eo tanana intsony eo e! Haingana! Ndao! Dia aza mihaino an'izay redirediny ianao fa ataovy mahatsiaro mangirifiry ihany mihitsy. Izany ny aina ka te hanao. Ary iza koa moa ry anankiray ry hein? Ary ohatran'ny iray tamin'ireo tovovavy efa nogadraina teo io tafavoaka io e! Iza? Hay kela sarindra! Ary efa paik'ady niraisana ange izany ny an'ireto raha izao no izy e! Nahavita nikomy tamintsika ry zareo saingy maty an-karana ny tetika. Samboriko io ry reto a! Dia faizo any! Ataovy mahatsiaro mangirifiry mihitsy! Sanatria anie izany! Hay manambasy! Tonga dia tifiro ry reto a! Tifiro a! Izay ripaka eto anio e! Sanatria amiko izay hikoso maso aminareo a! Aleoko maty toy izay vao sambotrareo eto. Masina ny fahafahana! Fahafahana, fahafahana. Tsisy mandrakizay izany ry ty a! Izay tena rery ve no mba hitady fahafahana aminay? Vonoy ry reto a! Miala kendry loatra! Avelao izy e! Mbola misy olona reto ao ambadika ao izany a! Avy ao mihitsy nivoaka ilay tifitra teo. Ataovy sava ao amin'ny tohatry ny lakavy ao e! Aza misahirana mitady ahy akory madama a! Efa aty aho! Ary izany, izany aloha vely vody basy inona ity! Ary lisan'ireo koa raha tsy te handao an'ity tany ity daholo dia apetraho amin'ny tany avokoa ny fitaovam-piadiana. Ary ataovy ambony letsy ny tanana a! Fa inona izany leretsy a? Vonjeo, vonjeo Davio, mitady hanjaka mpanambohitra. Aiza izany madama a? Aiza izany? Hoe ao ambadika ao. Tena maratra angamba madama izany ka. Ah, tsy manaiky an'izao kosa aho fa tsy maintsy fongoriko izany mpanambohitra izany. Tany tsy misy mpiaro angaha ity ka hanjakazakana izany? Nety-po fotsiny dia iny niridana any iny. Heverin'ilay rehefa mbola ao amin'ny lakavy ao angamba. Hahatsara zavatra mihitsy izany fa aleo handeha any e! Mbola ho hitako eo ihany mantsy izany fa ity madame ity aloha no aleo atao amin'ny fanaovana azy. Dia avy eo hitady an'ilay tovovavy nentin-dry zareo teo aho. Aleo fa hanampy anao aho e! Hay aho fa niala tamin'ery teo ihany ianao? Rehefa ny fahafahana no mibahana ao an-tsaina dia tsy maintsy mitady hevitra e! Ho bataina ho aiza ity madame ity izany izao? Ampidirina atsy anaty lakavy atsy e! Aleo hitaritako azy fa miandrasa eo ianao fa tsy fantatra izay mety ho avy tampoka eo ka! Izay isika vao tsy afa-mihetsika ao anaty lakavy ao. An! Zakanao ve nefa izy? Za nga hibata azy fa ho taritaritiko e! Andraso vetivety eo ara fa aleo za no hanatitra azy e! Tsy afaka manary fotoana betsaka mantsy isika. Haingana ianao ary an! Za kosa aloha dia tsy handefitra amin'izay mitady anao hitsin-dalana eto intsony fa ampy izay nampahoriany anay teto izay e! Tany sy tanindrazako anefa ity dia za indray no nandevozina teto? Fa ny fantatro dia ny miverina amiko ity tanindrazako ity ary hahazo fahafahana daholo izay rehetra voageja eto. Ah! Inona izany ilay ity e? Aleo ho jereko ao fa nisy nahazo an'lery ngamba ao anaty lakavy ao. Oay, hay nisy olona hafa tao! Miaramilan-dry Madame Tania izy izany. Ity izany no namely an'i Lery teo. Torana mihitsy ilay bandy fa angamba nasiany tampoka dia io izy fa mitady mbola hamely ihany. Inona ny anjaran'ity? Dia veloma any amin'i Losifera! Iny indray no tsy nampoiziko a! Manahoana ianao nefa e? Tena voan'i Lery tampoka aho e! Hay moa tady tokoa mbola nisy an'io. Fa tsy nanina anefa ianao? Ny lohaloko izany ny henoko mavesatra. Voan'ny vely vody basy nataon'i Lery teo. Mivonto tokoa izy izany sady mandeha ra fa andraso aloha fa torako amin'ity tanan'akanjoko ity e. Oadray, toa rovitinao indray ny akanjonao e! Nefa io aza efa mila tsy hahatafy ny vatanao. Aza matahotra ianao fa misy anaovako io e! Aza misy mihetsika raha tsy te ho faty. Ataovy ambony ny tanana. Inona ianao fa tsy misy tanana ambony izany eo e! Oay, tena tsy voa. Ss, nentanin-kafanam-po be loatra koa ianao ka! Any amin'ny tolàna izany ry kala fa tsy aty amiko ka mahatatesa kosa ny valiny a! Any amin'ny valin-drihana kosa izany letia fa tony ny tena izy a! Misaotra anao fa saika ratsy iny raha tsy kinga ianao nandaka an'ilay basy avy namely azy teo a! Aleo ampidirina ao anaty lakavy ao ireo dia hidina ao mandra-pahatongan'ny manam-pahefana hisambotra azy. Dia ahoana? Izay no izy fa andao handeha e! Mbola misy tovovavy iray mila avotana any. Andraso aloha raha izany ka! Aiza moa ilay fanalahidy teo? Fa hiverina hanao inona any indray ary ianao io e? Tonga dia mandeha any ianao fa manaraka avy ao aoriana e! Misy zavatra ataoko vetivety ao. Natolotry ny Radio Madagasikara anao teo. Johary ny taniko. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpilalao, Daniela, Miony, Sarobidy, Faly, Alain. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Johary ny taniko.